Salut, salut. Ty hafatry ty a mandeha any amin'ny Wendy ty. Tsy hoe hanome tsiny a na andatsa. Tsy fotoana fanomezan-tsiny koa zao e. Efa reny le izy, efa reny, efa fanindroany. Dia ny mba tiako tenenina fotsiny a. Zao ny mba hafatry zany. Raha mbola misy ny fanintelony a, dia mba asio feo amin'izay fa tsy izy feo foana le izy. Io efa tena amplifiena, asiana baffle fa tsy eny zany mihitsy le izy. Dia mba asio feo andia. Zay ihany, raha mbola misy ny fanintelony dia asio feo amin'izay. Anare volaniko raha are niany choqué zay ta Sainte Marie izy koa fa mamo midélire magnano sa. Délire baka izy e, na tsy za boka e. Antsovy zavy tena antsoviny teky niresika gaga zavanjakaly. Ke anao zao ty tsy nanigniny? Nanegniny mazava za taminao tanà ndraiky nata zany galahoko. Karakory koa migalahoko zegny? Galahoko teto nanegny za. Ke vidéo io moa fanazavanao ndraiky. Za vidéo zegny tsy ary nizahako. Na raha nalefan'olo taminazy, je me suis dit: ah, c'est pas moi ou za. Mbala matsaky volagna tsy anao anao zao ty, sao anao fa mipotsika be zao ty, tsy anao izy zao ty. Rehefa te kofa hitako bracelet na, c'est là que za tonga saigny hoe za ray. Ndry mba mihina paraky. Ndringa mihina paraky ya, mihina paraky za. Za ndraiky tsy migiaka toaka, tsy mifoka fa paraky atatsika. Ke iny zay fitiam-ponao nahita vidéonao nipariparitaka ny moaly. Mampalahelo za fogna izy tsy mandiniky izy magnano fogna, izy tsy mandiniky izy misy zanaka, tsy mandiniky izy misy ray aman-dreny. Patricia tokoa nivolagna e, tsy hainay fa samosanao zay fahitanay ambara anaty. Ah Patricia e, anao ma tsisy sambosa zegny sa ninao ka tsy tana mondrifa hely anao kofa empaka hitaninakahy koa. Ke iny basy tegna tanjognao vinany magnano vidéo karaha io ma faharoe zegny fa deuxième épisode io. Hitanare tsara mba mahita antegna à chaque fois zegny anao miposte raha na magnano raha amin'ny Facebook isan'andro, za ty ato mahazo messagen'olo magnasasa za fogna, commentaire reraka fô za ty mamafa ndraiky misy banjaiko. Pare zegny problème boka zegny. Farany zavitrinay efa valiako. Anare volaniko raha are niany choqué zay ta Sainte Marie izy koa fa mamo midélire magnano. Ny mahagaga za ndraiky, tsy sitrapon-tegna zegny nipublier vidéo igny. Olo nandeha ni-capture izy tamin'ny antegna nagnano appel vidéo. Tsy antegna nandeha nipublier izy tamin'ny réseaux sociaux fa olo nandeha nipublier izy tamin'ny réseaux sociaux. Antegna le vaiavy ndraiky ny voasasaha, voatity, voateniteny, voa hoe ô raha tsy fitondran-tegna. Raha tsy tsapatsika, tsy izy koa nipublier vidéo igny tato e. Tsy izy ny andeha ni-enregistrer vidéo igny tato e. Fa ologno. Karaha ohatra ataontegna magnano appel amin'olo tiantegna regny. Fa antegna zegny tsy mahay raha se passe amin'ny amaray. Donc aza magnome tsiny drako e. Tsy mitovy za zay ty nandeha nipublieko vidéo-nakahy nibogigny nagnano raha tsy nanjary hoe sitraponakaha za avy eo mitandregny titinareo plutôt que hoe raha nataoko tamin'olo, olo ni-enregistre izy, olo amizay koa nipublier izy, azôvy ny diso. Tsy le olo nandeha ni-enregistre avy eo nipublier izy. Anao tsisy accord, tsisy ino anao mangala vidéo-n'olo publienao ataonao karaha igny. Azonao, mais bon, c'est comme ça la vie. Akory aby mazalahy, Jean Crevat ty koa ampianao. Vao maraigna zany eny Sabine koza da iaho raha notikotegniny ahoana ny hevitry anao amin'ny vidéo, ahoana ny hevitry anao amin'ny vidéo malaza zany. Da mizorety aho zany e, amin'ny maha sud-est anahy, sud-est le bandy igny koa sud-est satria iabany Vatomasiny Vohipeno, iainy avy Vangaindrano, zany hoe sud-est sy mitapaka zany gnahy. Tena le sy mitapaka, le tena sud-est pure regny. Zay zany nizoroko etoa. Magnazava kely zay mba fantapantako mahakasika an'igny vidéo igny zany aho satria maro amintsika manko magnome signy. Maro ny viavy magnome signy da maro avao koa ny lehilahy magnome signy satria gn'antony isika tena marina amin'ny raha rehetrarehetra agnivon'ny fiarahamonina, ny zava-misy sy ny zavatra hita maso matetika isarasika olo. Fa. Fa isika aloha nisara olo aloha zany da mba mila hoe magnontany, magnadihady tsara hoe ahoana kaiky ny tena zava-nisy nahatonga ny vidéo nifuite. Zay zany tokony ataontsika aloha voalohany. Faharoa magnaraka an'izay an, eto iaho teny voalohany ty vidéo ity da miteny fidifidio no atao akama. Zay avao gn'anahy. Fidifidio no atao akama satria misy an, na viavy io na lehilahy an, mety misy namanao niaraka nanomboka nihira taminao an, mbola kely an, jusque anao malala fitiavana, mety jusque anao manambady an, da namanao tegna izy de efa nagnanao fatokisana rehetrarehetra anagnanao aminazy aby, da tsisy zavatra fenonao aminazy ny fiaignanao, nefany an, iregny olo regny an, tsy feranao mety malaigna anao avao fa izy mahay mitsara velatsihy be. Tsisy tandroka ho an'ny ratsy. Zay da teneniko amin'olo f'izay tsisy tandroka ny ratsy. Magnaraka an'izay, itenenako gn'olo miaraka aminahy zay ty hoe aza de tia misary ivelany fa mety misy gn'olo an, devoly fagnahy an, devoly ivelany an, fa anjely fagnahy. Mety misy gn'olo an, anjely fagnahy an, fa devoly gn'agnatiny ao. Ny tiako tenena aza de tia misarasara olo raha tsy hoe nahita maso ka mahafantatra ny tena hoe zao anie ny tena marina e. Satria isika agnaty Facebook isika mitsara anazy. Magnaraka an'izay, mandray ny place-n'i Kiki aho, miaro an'i Kiki zany aho hoe zay no tena marina satria amin'ny maha lehilahy anahy miaro satria raha vao misy raha ohatran'ireny de ohatran'ireny lehilahy f'izay no victime manko. Hoe anareo lehilahy e, ohatran'izao ô. Mety misy avao koa gn'agny viavy da mandray ny place-n'i Wendy izy, fa iaho etoa da mandray ny place-n'i Kiki satria zaho gn'antony. Raha aminahy manokana zany mijery an, raha iaho an, raha iaho an, satria alohan'ny hanaovako an'ity vidéo ty an, da nisy olo nifampiresahana aloha, zay mahatonga anahy miteny hoe mandray place-n'i Kiki aho satria gn'antony zao. Isika manko tonga da mety miteny isika zany hoe i Kiki no nagnaparitaka an'igny, nagnaparitaka an'igny vidéo igny i Kiki. Fa raha iaho manokana zany da mijery hoe tsy Kiki no nagnaparitaka anazy fa mety misy olo magnodidina anazy, na tsy ferasika io na viavy io na lehilahy fa mety misy olo magnodidina anazy, na mety misy olo koa mety hoe mahafantatra ny code-n'ny téléphone tsy fantatsika mazava zany e, fa mety nisy olo magnodidina anazy nagnaparitaka an'igny vidéo igny, da izy manko victime satria possible agnaty téléphone anie no nahitana an'izany e, lasa victime izy. Zay le niteneniko hoe isika hoa misara olo ivelany da nefa zalahy tadidio a, tadidio ty teniko ty, olo agnatina problème, agnatina dépression ohatran'ireny ka mahita ny publication-tsika toa, mety mahatonga olo hagnanognano fahatany. Da isika koa lasa samby malahelo aby koa etoa hoe lasa tanora i zandry igny e, viavy sara igny da nandeha namono tegna, ah lehilahy joby igny da nandeha namono tegna ohatra zany an, ah da vidéo ohatran'iregny da avy eo koa isika zany mankankahery koa, da ny tiako tenenina raha mba misy zavatra ohatran'ireny mba mipetraha nareo amin'ny place-n'le olo, zay aloha zany voalohany mipetraha nareo, de le fagnaparitahana an'iregny zany zao azahoana ino, zay fotsiny, ino zany gn'azontsika raha andeha hagnaparitaka an'iregny. Mba hafa koa hoe raha magnaparitaka an'iregny agnaty Facebook anie raha mba misy olo 20 nagnaparitaka anazy da mety mahazo 30 millions dollars anao ohatra na hoe 30 millions d'euros. Hafa koa zay, isika tsisy an'izay. Fa ny tiako tenena zany mba mipetraha nareo amin'ny place-n'le olo an, le olo mba managna anakavy an, managna analahy an, managna ray aman-dreny an, da anareo le isika magnaparitaka koa managna anakavy da managna ray aman-dreny. Ny tiako tenenina da zao, visy amin'ny tanora ankehitriny an tsy magnano an'iregny, zay aloha zany da teneniko e, visy amin'ny tanora ankehitriny tsy magnano ohatran'iregny, tena visy fa izy aloha zany zao no tratry da izy no atasika an'iregny fa zay mahatonga anahy mba mipetraha koa nareo amin'ny place-n'le olo satria zao gn'antony, raha nareo zany tamin'ny place-n'igny ka natao vidéo ohatran'iregny da ahoana? Zay fotsiny, da mba ino zany ny zavatra noraisinareo, zay mahatonga anahy miteny hoe mipetraha nareo amin'ny place-n'le olo da magnaraka an'izay, isika olombelogna, amin'ny maha olombelogna anazy zay an, tsisy tonga lafatra etoa, tena teneniko hoe tsisy tonga lafatra, tsy maintsy magnano erreur anao amin'ny fiaignanao, da misy fitenenan'ny sud-est anazy zay moa hoe maro raha hita mandra-parangahy, ie tena maro, maro aloha e, fa ny tiako tenenina da hoe. Fidifidiagna atao akama, zay angambany, zay angamba ny avy aminahy, fidifidiagna atao akama fa tsisy tandroka ny rasy. Zay da teneniko fe zay amin'olo rehetrarehetra na agnivon'ny fiarahamonina na ino, fidifidiagna atao akama. Zay mahatonga anahy tsy de tena manana akama maro be. Iaho manana akama fa tsy le akama hoe iaho zany manana akama fa tsy le de tena hoe akama de hoe tena ifanankinana hoe raha maro be, hoe io code-n'ny téléphone de mila fantanao, da tiako ny akoa zao da mila fantanao. Iaho zany tsy le manana akama ohatran'izay fa iaho manana akama, maro be ny akamako. Fa kosa zay le teneniko hoe mila fidifidiana le akama fa tsy feranao hoa, indrindra anao amin'ny maha plasy ohatra hoe anao malazalaza, manana maha izy anao, mahay be anao an-dakilasy ohatra, fa iregny akamanao regny tsy faly aminao zany, tsy ho faly aminao zany regny fa teniko farany, fidifidio ny atao akama. Zay fa mirary alatsinainy sambatra antsika aby, da vao raha nanomboka alatsinainy izy tiako de hitako sary hoe ho levilevy tsara manko izy ty fa nipatapitra ny herinandro ty, ok.